kininina ny fiabebona. Takininina ny fiabebona hoe tokanana ny groupe électrogène tsy tokanana ny groupe ery tokanana ny groupe tatsy. Mbola mihoatra aza ny famatsiana amireo tapitra eo ny délestage. Tsy ananolana intsony sika. Fa tsy groupe mandeha rivotra. Mandeha carburant. Araka ve famatsiana ratsolika andreny groupe reny. Zany hoe natao mihitsy akely vovokaina le jirama mandry seza omeo symbione ambomanambola omeo ny arifraizy tony omeo ny agriko tony ataovany zao de le jirama no miantoka ny carburant le jirama manofa le groupe le jirama no manao araka ve zany ka sao de tokony hisy mangarara mazava tsara. Fa neny tompony groupe rehefa tsy tonga ny carburant tsy midemerita izy tapaka io rehefa tsy voalohany ho araka ny tokony ho izy ny hofan'ny fitaovany tapaka io efa nitenenina tamintsika zany fa ny zava-misy irahantsika rehetrehetra miaina dia mbola tapaka isan'andro isan'andro ny herinaratra eto Madagasikara eto amin'ity Antananarivo ity tsisy fialantsiny tsisy fanazavana maropototra farafaratsiny tompoko mba minimum farafahakeliny mba tadiaviny olom-pirenena de hoe ao anatin'ny fety ao anatin'ny krismasy ao anatin'ny fa ny any am-piangonana zany amin'ny krismasy ny mbola itebitebo no hoe aza za hitako ka ho tapaka ny jiro mba manao azo noely kely manao fety kely amin'ny arivan'iny aza za hitako ka ho tapaka ny jiro raha voatery anana groupe matanjaka be daholo ny fiangonana tsirairay avy ny any amin'isan'ny tokantrano any tsy ao anatiny sosian'ny fitondrana zany ary eto a tsy mba misy fahasahina mametra-pialana le ministry ny angofo mbola sany hoely a mbola samy miresaka mpanao gazety manambomboatra resaka mbola sa rany bilana ataony redaction tamin'ny etoandro a tena tsy tokony izy mpitondra sa andehandeha ntsony eraky ny arabe tokony ho menatra tokony ho misitrika misitry belona ozy ny fiteny ny andrina tsy naniry volo a no mienatra sa misy kobaka isasahana be dehibe aoko zay le tenyntsika hoe tena atao any ampifaratampony mihitsy ve ny anosehana anzay atezitra ny sarababen'olona tena hoenjana ngera sanatria ny vavaka amin'nyray feo ny malagasy hoe aza misy mandovola tena hoenjana nge ny endrika isehonjany raha misy enjany désobeissance civile zany endrika nisehony zany nisy fotoana zepe za raha misy fetifety na misy événement ka hoe misy mpitondra mpanao politika tonga manatrika le événement de horakorahan'ny olona sisy hafan'ny olona désobeissance zany io filoham-pirenena io fa sisy hafan'ny olona ka aza tosika andehany am'izany zavatra totsika hoe faratampony zany ny olom-pirenena za zao eo milohany idirako atao amin'ny antena na tonga le izy taratara teo ny tenentsika teo
Ina ne tonay tena tsarara ntsono sao ahona no tandona testa test eto zao de hoe tena mitaraina mafy mihitsy fa efa ho raika amby 20 andro ny aina anaty jiro mitsilopilopy izahay aty ambotry manjaka izany hoe izany misy manana jiro ihany ndraiky fa mitsilopilopy baisse de tension amby izany ambany be le tosika manosika ala izy dia mitsilopilopy ny jiron'ny olona de mety misy inona moa misy milina tsy zaka an'le le angovo ao anatiny zany zavatra zany manahirana zay ny ataoko hoe le mpitondra nge any mpale samy hafa any mahita mazava foany e niditra grand hôtel izy mahita mazava foany e nininona taony mahita mazava foany e fa le sarababen'olona le sarababen'olona miaina ao anatin'izany zava-manahirana zany a tsy hitany de ohatrany hoe de mandeha tena manahirana tena manahirana zany le zava-misy resantsika tena manahirana le izy fanaovana tsinitsinina ve sa ahoana mangony fotsiny ny olan'ny mpiarabelona hoe ny factura de doublé na hoe tonga de double zany hoe misy misy lany teo aloha zany zany hoe consommation anao teo aloha tsy nalaina de avy eo le izy tonga de tovanana mitovanary amin'ny factura anakiray ary de lasa double zany any amin'ny deuxième tranche any zany problème miampiny hoe factura ny olona diso tsy mifanahaka amin'ny zavatra misoratra ery amin'ny compteur ny vola aloha sy ny hoe raha nandoa ray alina ianao androany de afaka ray volana ianao mandoa telo alina na efatra alina de mitsangam-bolon'ny olona nefa le servisy nefa lay afanapon'ny olona ny fifalian'ny olona amin'ny asa ataon'le orinasa tsy mandeha am'izay izy ka so de mba tro so de mba tro zany anisan'ny zava-manahirana daholo mahatonga atsika amin'ny teny hoe efa mankany amin'ny faratampony mihitsy le malagasy mantso a heverina foana hoe vato betsy miteny ireo de azo tengitengenana point ray zay tenenantsika hoe raha io resaka jiro tsy naomby ny fitondrana eratronary mampiana mbola tsy nitondry izy no nanao lokaloka fa telo volana enom-bolana io de vita foana raha avany delestage efa roa taona zao tami'ity faraparantaona ty polemika tsy polemika anao hoe am'izao io afaka ray volana io am'izao daty io nanomboka tany amin'ny oktobra tany makaty nanaovana parady be ny nananganana groupe samihafa nitokanana flopy irenena mihitsy a miaraka amin'ny vavabe hoe foana manomboka eto am'izay izy ty delestage ty ka aiza aiza mandoa volan'ny olona mananjoa mitabataba dandre raha tsy mifanaraka am'izay izy ny vola aloha
zanjoko fotenentsika teoko misy apahantsy alaina ry dia avy eo tovanana ry dia ankona ny olona ndo vola be avy eo manahirana ne zany raha io resaka delestage io fotsiny zany aloha ny jerena fahombiazany fitondrana zero échec sur toute la ligne ary lasa mihitsy aza ny saina hoe efa anaovan'ny amerikanina angaredona amin'ny alala symbion power anaovan'ny henri fraise angaredona amin'ny ny frantsay amin'ny angaredona amin'ny henri fraise ireo groupe anaovan'ny karana moa anisan'ny tena mifehany io énergie eto madagasikara io karana ny amerikanina ny frantsay fitondrana malagasy miaraka amin'ny jirama mbola zero efa nyteneniny zany tany voalohany e fa tsy ny raha itsika menakavy zao miaina an'izany problema zany fa tonga amin'ny faratampony efa vay atia alohany ny fety avy mbola alainy roa ohatran'io ny jiro